Pampindrano misa di monja no ampiasain'ny mponina misa 570 ao amin'ny fokontany Ambovondramanesy, commune Balakida, district-ny Mahajanga faharoa. Mijaly rano fisotro madio araka izany ireo mponina ao amin'ny tsy fokontany ity. Fantatra io nandritry ny fandalovany mpanao gazety tany an-toerana omaly alatsinainy faha 7 ny volana Oktobra ataona 17 Anisy araka izany ny antsoavo anataony se fokontany ao an-toerana amba ijeren'ireo tompona andraikitra akaiky azy ireo. Maro nefa nisy ny ezaka nataon'ny mpitondra teo aloha nefa hatramin'izao mbola misy ny tanteraka misy ny tsy tanteraka dia eo amin'ny resaka fosona rano madio. Hitaka amin'ny ankapobeny zany zao fa be dia be zany le fitombon'ny vahoaka eto indrindrandrindra hatramin'nisy ny sekoly efa mitombo dia hita hoe tsy ampy zany tsy misitraka an'izay rano fisotro madio zany vahoaka ny ankamaroany zany misy fa tsy ampy. Zay koa zany mba tena ampitaina amin'ireo mpitondra mahefa ny fotony mba hijery akaiky an'izay zavatra zay ngamba no anatin'le fampandrosoana. Anisan'ny toerana ifamezivezen'ny olona ny fokontany Ambovondramanesy ka ilaina araka izany ny fampitomboana ny pampindrano ao an-toerana. Ahitana vovondrano ihany ity toerana ity, asainga rehefa mahitany toy izao dia tsy misy rano intsony araka ny fanazavan'ny se fokontany hatrany.